Ao anatin'ny fanehoan-kevitra mahakasika ny fanolorana Prime Ministra nitondra ny fijeriny manoloana an'izay fanolorana anarana ho Prime Ministra avy amin'ny antoko politika izay moa Andriamatoa Gilbert Rarizatovy izay filohan'ny antoko RPM ho azy dia malalaka ny filoham-pirenena amin'ny fanendrenana izay Prime Ministra izay vola ravao avy eo amin'ny sarin'i Stefana Razafimanjimby. Ndika fialana amin'ny fanarahana ny andininy fahaefatra amby dimampolo amin'ny lalam-panorenana ary fidirana amin'ny fijery politika ny fanomezany antoko politika manana solombavahoaka ao anatin'ny antenimiera-pirenena araka ny fijerin'ny Gilbert Rarizatovy avy eo amin'ny RPM na ny Rassemblement pour Madagascar. Niala tamin'ilay resaka juridisme enjana be zany. Teo moa zany teny hoe izay majorité maronisa tao anatin'ny antenimiera-pirenena na fikambanana toko politika voasoratra ara-dalàna ao anatin'ny registre ny toko politika no manendry ny manolotra ny anaran'ny premier ministre zao zany a dia mifangaro zay dia misy zany eo amin'izao fotoana izao misy approche politika ihany ko zany hoe misy démarche politika zany a amin'la fanendrena premier ministre dia le approche parti io dia hoe mahazo manotra daolo ny atoko politika rehetra eny fa na teny hoe ny atoko politika tsy manana afa-tsy député ray azy ao anaty assemblée nationale dia nanolotra zay ny natonga le valo ambiny folo eny inona ny dikan'izay raha ohatra hoe vakina amina endrika politika iny izy ny dikan'izay dia hoe ny député tao anatin'ny assemblée nationale ihany zany any atoko politika tao anatin'ny assemblée nationale ihany no niala nama moramora ny article 54 dia mamela ny président isafidy zay premier ministre tiany apetraka amin'izay satria zany ao anatin' la valo ambin'ny folo zany a dia ho raisin'ny président tsirairay izy mianakavy hoenony salon consultation amina fametrahana gouvernement zany ny tena dikany no marihany andro fa malalaka ny filoham-pirenena ary tsy voatery olona tafiditra ao anatin'ny lisitra natolotry ny antoko politika no tendren'ny filoham-pirenena ho premier ministre valo ambin'ny folo eo fa tsisy misakana an'izany koa satria ny olona hafa aty ivelan'la valo ambin'ny folo na any zany dikany teny hoe pouvoir discrétionnaire anana ny président zany zao no ahafahany manetry zay premier ministre ka na ao anatin'io lisitra io na tsy ao anatin'io lisitra io dia mety daholo satria efa nivahanyny assemblée nationale zany a lay démarche ahenjana be teo hoe juridisme miainga avy eo an'la resaka majorité sy ny article 54 ka mety raha ohatra tao anatin'ireo valo ambin'ny folo ireo matsy a dia efa mazava ho azy fa efa voatendry hatramin'izay fa ny dikan'ioa famakiko azy dia tsy olona ao anatin'ireo valo ambin'ny folo ireo zany ny olona premier ministre ohatra izay ray izay fa voalohany zaho koa mieritreritra fa olom-baovao tanteraka mihitsy le izy zay tsy voavotsy tsy voafatotra ntsony anatiny hoe ary zay ngama ny andrasany président tsy nanyandrena nylay olona teo fa niandry anarana hafa izy mariana fa ireo olona valo ambin'ny folo izay natolotry ny antoko politika ho premier ministre dia mifandimby no resan'ny filoham-pirenena tsirairay teny amin'ny lapan'ambotsiroatra androany.